Il a nourri ça, non, des sorts, ça. Et ça va mis cet endroit. Ouais. Il y a un tabac, tabac fini. Ah, il y a une heure. Il y a une heure. Miantun le la nona tsotra tsika andrano zany a dia araky ny fanao isantona zany a dia misy ny fahaterovana ny namonona ny lieutenant Randriamaromanana isaky ny 20 aprily a no fankalazana anizy io dia izay moa ny tena antony androany zany a io fankalazana ny namonona anazy zany a isantaona no manao an'izay. Ny mahasamy hafa kely mampiavaka kely ny androany angambany zany a dia araky ny fankalazana moa izay hitantsika ny 70 taona ny nankalazana ny 25 Mars dia ao anatin'izany koa no misy an'le hoe miampita ny fanilo ny lasa tsy fanadino dia araky ny fangatahan'ny fianakaviana sy ny eritseritray atao amin'ny tompy atao amin'ny regimenta voalohany faritamin'ny maramila voalohany a dia ho ankalazaina zany a manomboka amin'ny 24 Jolay andro ny voan'ny valompitsarana ny namonona anazy zany a teo amin'ny fitsarana miaramila tribunal militaire io daty io izay ho faranana amin'ny 28 aprily a 28 sy 2 arivo zay 70 taona ny namonona anazy. Dia ato anatin'ity fiarahana ity zany a no misy a dinidinika miaraka amin'ireo fianakaviana ny lieutenant Randriamaromanana miaraka amin'ireo solotenan'ny mpiasa ao amin'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena izahay ato amin'ny regimenta zay mitondra ny anarana ny lieutenant Randriamaromanana ary koa ireo andiany ao amin'ny sekoly miaro nyvoaka tao amin'ny sekoly maramilem-pirenena tamin'ny 28 sy 7 arivo izay mitondra ny anarana lieutenant Randriamaromanana. Zahay ireo zany a no miara-mifarimbona no miaraka amin'ny évidemment miaraka aminareo televisionna sy mpanao gazety isan-karazany a zay manana ny tantara manana zavatra isan-karazany a mety ho azonareo anampinanay a hijerenany marina mihitsy zany a amin'ny tantara momba ny lieutenant Randriamaromanana. Zay zany le anton'ny fivoritsika androany zany a raha hoe azoko fitifitinina angama ny atao zany. Ino moa zany a tsy de tena hoe resahako be angamany le hoe fanilo miampita fa iny zany a efa nresahana tary amin'ny 25 Mars hoe manahoana de misy andreto le akangasitsana namboratsika reto a zay efa hoe raha tsy teny aho ohatrany hoe miteny ratsy reo hoe azo amoritevana moa zany fa efa tsy aharitra tsony a dia zay moa hoe fanilo miampita hoe tsika zany a no hitazona mba tsy ho adino ny taranaka faramandimby a ny zavatra mitranga ny tantarany misy a teto amin'ny firenentsika zay tompo. Ny fiainana ny lazalazainy hoe de sotra sotra be ny izy ataoko fiteniko izy fa ny fentiny angamba no azo menanareo ny lieutenant Randriamaromanana atao mitarika frantsay izy amin'ny fanjanahantanjana zany anisan'ny voalohany a manam-boninahitra malagasy tao ny tafia frantsay ny talony angamba ny generalitra manaa izy zany anisan'ny mondialy de raha mifianakaviana fianakaviana ao anatin'ny tontolona tamin'ny fanorazana fianakaviana zany de efa ao anatiny zay de raha tao mitafia frantsay izy a raha ny tsindotsony manokana ny jerevana tsy tokony misy raharahino mihitsy zay tolona fivoitana malagasy zany satria manamboninahitra frantsay volabe ny azo tamin'izany nanatrano fa fahitany efa oriny ny malagasy tamin'izany efa nitsaky tsany frantsay zany zany frantsay zany any hoe mpanjanaka atsika zany fanjanatainy zany zara tsy tena fantatra fiy a fa mbola natratra ihany fa tantara mbeny ray aman-dreny de tena zany natao hoe fanandikozana
na tinao na tsy tinao vaiky fotsiny zao de alainy taninao alainy ohatrany zany izy sika amizao fotoana zao ianareo tsy fantatro aloha amity firenena fitondrana amizao fotoana ty raha mitovitovy amizany a fa za efa sokonsokony de malahelo any aminareo tanora nareo ohatsyreo tena tanora daholo fa tena mipetrapetraky nareo tompoko tsy alenynareo tompoko amizao fitondrana zao